Amin'ny plateau any midi magnifique efa nantenaintsika raha ndre nantenaina Jimmy avy eo amin'ny allo taxi. Allo taxi. Dia efa miarabantsika tamin'ny plateau dia miarabantsika natokantrano zay fotsiny vao miteny tsy azo. Resadresakantsika misy ifandraisana ny allo taxi sy ny zip mitovitovy ihany fa allo samy omeko fitenenana kely aloha izy vetivety hoe ahoana tsara moa zany le concept ny allo taxi. Ie, allo taxinaka arak'izay maha hoe allo taxinaka zay. Allo taxinaka izy io dia tsika mpanjifa matetika raha mitady taxi dia tsy mahasahirana amin'ny fanakana taxi, mila mivoaka ny trano, mila natorana be, mila mandeha makeny amin'ny arabe dia manakana taxi. Fa izay mihitsy ny antony mpisinay zany dia hoe natsotra ny fitadiavana taxi ho an'ireo mpanjifa izay miasa birao, ho an'izay olona tena sahirana mitady taxi izay indrindrindra fa amin'ny toerana somary lavidavitra any Tananarivo renivohitra. Eo konkoa ianareo izay hoe mety tsy salama be dia be ny antony, ary izay no tena hoe nahatonga anay namorona anao an'ity allo taxinaka ity mba hanamora atsika rehetra izay manjifa taxi mba amin'ny fitadiavana azy, izany hoe ny taxi indray manantona ny mpanjifa fa tsy ny mpanjifa manantona ny taxi. Kofona foana matoa misy ny fitenenana hoe allo dia dikan'izany misy telefôna. Zay indrindra le izy misy izay mahalo azy, misy laharany tabi izay antsonanay ho anareo mpanjifa, nefa ihany koa asika zao efa misy teknôlôjia efa somary hoe avo lenta kely zao dia misy atao hoe Facebook dia ao anatin'ny Facebook ihany koa afaka mamandrika ny taxi ianao, ary tsy voatery hoe andro hoany fa na mbola amin'ny herinaratra ianao tady taxi dia afaka manao an'izany zay manao réservation. Azavao tsara raha izy zao eto eto amin'ny TVM eto Anosy manam-pikasana zany zao raha veto rehefa avy eo dia ahoana ny ataoko azahoako taxi raha ohatra ka andeha anatitra voninkazo ery mausolée. Tsotra be raha hoe zao dia zao ianao nandeha zao dia azonao tonta dia miantso anay mivantana dia misy ny 3488 3488 611 45 na ny 3387 266 16 na 3224 696 49. Ireo ny lahara tarby izay azahoana anay, fa kosa ho anareo izay mampiasa ny atao hoe Facebook zay lahara andavam-bolaka. Dia ny amintsika indray hoany pikirikira Facebook dia aminay hoe allo taxinaka mihitsy no misy anay. Dia miantso zany miantso ohatra zany zao tellement io ny atsoko allo taxi, oui mety mamazo taxi ve zafady ohatra zany fanteleza. Zay indrindra. Ity zany zao le téléphonako ity vaovao mantsy izy allo taxi dia mamaly zay hoe allo taxinaka. Taxinao afaka mba menao taxinao ve zaho anaka afaka mamay taxi anao na izao dia izao ary zay hoaizy ianao aloha dia amfianao ny aingana. Dia za koa niainga vita mifandarana amin'ray dia alainy eto TV meto Anosy koa andeha ho any mausolée. Eny ary fa dia andefasany taxi ianao afaka fotoana fohy afaka folo minitra makanao amin'ny taxi anao. Dia izany miady vary ohatriny izy ka tonga izy ka atao lafo be. Ay, ny resaka hoe tarifa indray zany dia manome ny tarifa anao zay miresaka amin'ireo taxi zay dia zay tarifa omen'ireo taxi maromaro mpikambana no menay anao, zany hoe ny ambany indrindra no menay anao dia anjaranao no misafidy. Zany hoe nareo zany miady varotra ho anahy. Zay indrindra. Zay hoe manamora ny anareo mpanjifa. Raha sanatria ny vavaladiny lela tonga eo amin'ny varatra tamora dia panina le taxi, inona no mitranga amin'izay fotoana zay? Engagement anareo ve le sa engagement le chauffeur taxi? Engagement anay satria izay nandefa le olona efa miandro dia zay avy eo mandefa taxi manaraka any indray miantso an'ilay mpanjifa izahay miteny hoe en panne le tomobile dia mandefa taxi aoriana indray zay. Tsy mandoa indro satria en panne anankiray to dia le pari amin'ny tavoalohany. Fandeolana amin'ilay zany le fanaterana voninkazo 29 mars vao atao fa tsy. Za te hanatitra fotsiny amin'izao ka. Oui. Za te hanatitra fotsiny amin'izao. Zany io aloha ty maka be. Amin'ilay chauffeur no aloha le vola tsy misy hoe afaka aloha afaka rehefa aloha ihany izy ohatra ka hoe nanao réservation ianao dia alohanao mialoha ilay vola azo atao tsara zay, fa miresaka ainao miresaka voninkazo teo dia arotiko kely marobe ny olona mpanjifa mitondra entana zay tsy zakan'ny taxi akory dia ny tsara indrindra zany hoe ho anareo izay mpanjifa mitady taxi dia milaza mialoha an'ilay entana zay tokony ho entana, satria matetika raha ohatra venao zao mandeha any amorontsiraka dia mitondra akoho be dia be ianao avy any nefa tsy zakan'ny taxi izy dia mila miteny mialoha anay nareo hoe izao ny entana ataonay.
misy zavatra tena mahavarinana ao anatin'le sa mahavalalana na jimi de zao ireo taxi rehetrarehetra ao sana nananao daholo numéro téléphone ny taxi a dia amin'izao fotoana zany 1200 na hoe 400 nisan'ny mpikambana ao anatin'ny aloha taxinaka ho an'ny Tananarivo renivohitra io dia izahay a tiako be mihitsy zany efa metrahano fantana satria hita mihitsy efa mampanetana tsara mihitsy raha namana le izy a io taxi izay mpikambandreo a dia misy an'ilay autocollant aorina na hoe allo taxi naka azy ahafantarana anazy dia tsy hoe koa izay taxi hitanao rehetrarehetra iny zany dia hoe izy daholo fa zay zany safidy ihany koa izay hitana hoe taxi mba hoe tena hoe mba tsy anaran-dalana araka ny tenao tanam-boalohany a dia tsy maintsy safidiana ireo hoe iza mba tsaratsara iza no olona tena hoe manaraka ny fitsipika anay satria misy fitsipika anatiny ihany lay izy fa eny e dia ahoana ny afantara ay satria zany hoe mpikambana zareo zany zay indrindra dia raha ohatra hoe misy taxi raisiko indray ohatra hoe za zany zao chauffeur na taxi manana taxi a dia ahoana ny afahako miditra ho mpikambana amin'ny aloha taxi misy cotisation misy inona marina aloha zany fa miditra anatin'ny mpikambana ao anatin'aloha taxinaka dia tsy misy mamem-poana ny fidiran'ny taxi a ao anatin'ny aloha taxinaka fa zay miditra anatin'ny iny mandoha n'le volany mpanjifa zany dia ny ataonay a dia manatona an'ireo taxi izay manana ny atao hoe commercial izay manatona an'ireo taxi rehetra mandeha eny amin'ireny taxi ireny a dia miresaka amin'ilay taxi a milaza amin'ny fitsipika amin'ilay aloha taxinaka dia rehefa mety aminazy zay a dia tafiditra an'ilay tambazotra an'ilay taxinaka izy io tsy maneno io na mila homavety le taxi na tsy mila homavety le taxi tsy misafidy zay io na homavety na FTR na iny fa rehefa tena hoe taxi izy a dia mety aminay foana rehefa ara-dalàna izy tsara kosa zany a mandeha naizanay zay mandeha naizanay zay kovinina koa iny mametraka an'izay amin'ny amin'ny faritra hafa ifandalina zay satria teto amin'ny Tananarivo renivohitra zany tena hoe namno misanina tsara zany hoe mafisina tsara dia ivadika any amin'ny faritra hafa zay izy ao any Antsirabe sy Tamatavy ianao moa zany mpandehandeha dia tena hoe ifandeha zay anatin'ilay izy ka zay mihitsy tsisy ny be dia be ny cyclobus dia vitsy ny taxi dia matetika efa manana dia rehefa nefa ianao tsy voatery te handeha bajaj dia le taxi nefa tsy mahita foana dia zay ny ilaina an'le aloha taxinaka hoe rehefa mitonga amin'ny toerana ray ahoana ny azoko taxi sady reny bajaj reny efa amin'izao efa misy migafy amin'ny alina fa io zany efatra amby roapolo ora zay mihitsy efatra amby roapolo ora na 24 sur 24 zany hoe jimiko zany tsy matory amin'ny alina mamiandry telefônina ny olona ohatra anazy teo a da niena mandeha tongotra anaty ambanivohitra koa izy da ohatrizay koa zay zany tena mirahasoa angava ohatra ny tsara io hevitra io ohatrananga tena ohatrany tsara le hevitra tena ohatrany mampitende fa le izy hoe miakatra zay zany mividy le fresa araka ny resahako nareo teo hoe tsy dia miakatra be satria izy ambany indrindra nomen'ireo mpikambana le izy akaikin'le olona zay indrindra zany hoe tsy miraha le vida le raha ho atsika zao a aty a dia mazay mahatatsy akaikitsika hoanina tsona fa tsy hoe koa hoe olona lavitra be no tena makaty eny fa ve za ve zao eto amin'ny TVM dia epita tsy amin'ny carlton zany aky